olona jamba sy manana olana ara-pahitany mitaky ny fiarovana ny zony. Tsy fahatomombanana amin'ny fanisana mpifidy manainy APM tsy ampy ny teti-bolany semi. Fanarenana ny ao anaty rova aoka tsy hikitika ny zavatra tsy tokony hokitiana ianareo ho ny taranaky ny Andriamanjaka. Aterina indray ny araba tompo-klasy sy tompoky vavitonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Manasanao mpanajana sy ampitiavana indray ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Ny pezin'ny finoana avy hatrany anoisataratsika ny fampahalalam-baovao tamin'ny alalan'ny fanompom-pivavahana fiderana an'Andriamanitra no nankalazana ny 20 taona mampitandrina an'Andriamatofo Rakotony Indrainy Jaona hampitandrina mivady no sady sekretera general ny FJKM nototsaina io tolakandro tetsy amin'ny FJKM Tranovato Faravohitra izany. Nanatrika izany moa ny filoha teo aloha Marika Ravalomanina mivady Ravora Zafimaina sy Toky Ramalla. Izao lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona makany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako. Filazany tsara ny jaona toko 412 izay loha hevitra no safidiny mpanompon'Andriamanitra Rakotondray ny jaona mpitandrina noho ny 20 taona nampitandrina azy sekretera general ny FJKM. Afatra 5 kosa no nampitainy filohan'ny FJKM nenga tamin'izay loha hevitra izay. Ireto afatra 5 reto no tena Andriamanitra omena antsika. Ny voalohany ary tsy maintsy voalohany dia ny hoe maneke ho tena mpianatry Jesosy. Zay ny voalohany. Ny voalohany dia ny hoe maneke ho tena mpianatry Jesosy. Ny faharoa avana malala folosiny izany teny izany dia ny hoe tsarovy fa ny lanitra no tanjon'i Jesosy. Ny faharoa dia ny hoe tsarovy fa ny lanitra no tanjon'i Jesosy. Ny fahatelo dia ny hoe mandehana eo aminy fa lalana i Jesosy. Ny fahatelo dia ny hoe mandehana eo aminy fa lalana Jesosy. Ny fahaefatra dia ny hoe minoa azy fa fahamarinana i Jesosy. Ny fahaefatra dia ny hoe minoa azy fa fahamarinana i Jesosy. Ary ny fahadimy farany dia ny hoe raiso izy fa fiainana Jesosy. Ny fahadimy farany dia ny hoe raiso izy fa fiainana Jesosy. Teo amin'ny mpianatra no nitenenan Jesosy izany teny izany. Ary io ny antso voalohany zay intsonantsika ravana miteny amin'ny mpianany Jesosy. Ka izaho zay mamaky izany teny izany. Izaho zay mihaino izany ankehitriny. No iantefaniny ny teny kimo ianao meteza ho tena mpianatra. Ianao meteza ho tena mpianatra Jesosy. Tena mpianatra Jesosy ahoana moa izany? Ny mahatena mpianatra Jesosy ravana malala araka ny hitantsika eto dia olona manana fifandraisana akaiky amin'ny Jesosy Kristy, afaka mifampidinika sy mifanerasera akaiky aminy, azo ny fampizarana ny heritreriny sy ny fampianarana, afaka handray avy aminy izany fahazavana izany, ary olo afaka handeha amin'izany koa. Tamin'ny kafaliana moa no nandraisa mitandrina Jaona Rakotondray ny firarian-tsoana atao azy ary ny fankalazana ny jobily. Ary tena feno fifaliana mamanasina Andriamanitra. Ary anisan'ny fombolana ampiasaiko mandrakariva hoe tsara miaraka amin'ny Jesosy, tsara manao ny asany Jesosy. Tsy za zany le miteny na ninona ary anatsony Jesosy fa za le tena tiako ny asan'Andriamanitra. Ary feno fifaliana manao ny asan'Andriamanitra, na dia misy zavatra sarotra lalofana azy dia tena matsapa hoe feno fifaliana ary lafy zavatra tsara men'Andriamanitra ary mbola ho avy araka ny toriteny teo ny any amin'ny lanitra dia sarobidy ary mifahoriana vetivety sy maivana le dia tany tsy atakaloko, tsy atakalinay, tsy atakalontsika ny voninahitra sy ny fiainana mandrakizay omeny tompo atsika. Marobe ireo vahiny tonga nasaina nanatrika ny fotoanandroany. Anisany nanome voninahitra izany filoha Marika Ravalomanana mivady. Ankoatr'izay atafapetraka ihany koa ireo talepanomanana mpitandrina sy komity ary voamirany FJKM.
raha fomba vao hafa tanteraka kosa indray tsy fotoana sady tsy lahara-pamiana manoloana ny fiainam-pirenena aoka tsy hikitika rehefa tsy taranaka aoka ifanaja hafany fanotana fady dia tera-doza ho an'ny firenena santionany tamin'ny fanambarany ny vovonina ny taranaka ny Andriamanjaka teto Imerina io manohitra tanteraka ny fananganana fotodrafitrasa ataon'ny fitondram-panjakana ao anatin'ny rovan'ny Manjakamiadana amin'izao fotoana izao ity vovonana ity sarin'ny Tokramarla narindra ny Andry Rakotomalala. Entitra ny fanambarana nataon'ireo taranaka ny Andriamanjaka ny mpiaro sy ny mpandala ny fomba ary ny asina eto amin'ny firenena makasika indrindra ny fanarenana sy ny fananganana ny fanjakana fotodrafitrasa ao anaty rova. Teboka 5 lehibe no voatsipika tao anatin'ny fanambarana manohitra tanteraka izao fanotana fady sy ny asa ny firenena izao. Ny vovonany taranaka ny Andriamanjaka eto Imerina hotronony ireo mpandala sy mpiaro ny fomba sy ny hasina eto amin'ny firenena dia manambara fa voalohany tsy fotoana ary tsy lahara-pahamehana eo anatrehan'ny fiainam-bahoaka sy ny firenena ny fanaovana izao asa fanorenana izao. Faharoa, ny ao anaty rova dia misy lapa, tranomasina, kianja masina ary tsy azo anaovan-javatra raha tsy taranaka no tompona andraikitra. Ary ny taranaka dia mifampiero. Rehefa tsy taranaka zany dia tsy mikitika. Fahatelo, tsy mandeha amin'ny androny ary tsy mandeha tamin'ny fombany ny asa fanorenana natomboka. Fahaefatra, aoka tsy hikitikitika ny zavatra tsy tokony ho kitihina. Aoka hifanaja satria manakasana tokoa ny toerana ary ny fanotana fady ny tanomasina dia mitera-doza ho an'ny firenena. Tompona andraikitra amin'izany ireo mpanota fady. Fahadimy ary farany, mbola verina ihany fa izay milaza na mitonona ho andriana ka manaiky an'io asa fanorenana ny trano vola sy manampisoa io dia mpanota fady ny tanindrazana ary ambara fa very hasina. Ratsaivina dia ao anatin'ny fanarenana sy ny fanamboarana ny trano vola sy ny lapa ny manampisoa ao anaty rovan'Antananarivo ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Nilazany avy amin'ny ofisy pirenena misahana ny vakoka izay efa eo ambany fiahiny ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina fa efa nakana ny hevitra ireo taranaka ny fianakaviamben'ny andrinina sy ireo manampahaizana manokana ny amin'izany vao niroso tamin'io asa fanamboarana io izy ireo. Tato ato anefa dia sesilany ny fanionkevitra ireo taranaka andrina sy ny mpandala ny fomba malagasy isa-tsokajiny. Milaza fa tsy miombon-kevitra tanteraka ary tsy ny fampiresahana akory ny mikasika io asa fanarenana ataon'ny mpitondra io. Eo amin'ny pejin'ny politika kosa indray dia nitondra ny aiainy manoloana ny tsy fahatomombanana ny fanavozana tanteraka ny lisam-pifidianana amin'izao fotoana izao ny avy amin'ny antoko politika madio tsy manambola anatanterahina izany amin'ny antsakany sy andava ny seni ho ny fanazavana ka tsy azo inona ny anatanterahina fifidianana madio sy mangarahara. Sariny Toky Ramarla narindra ny Andry Rakotomalala. 12 andro tatio arian'ny fanombohana ny fanavozana tanteraka ny lisitry mifidy. Faritra maro eto Madagasikara no mbola ahitana tsy fahatomombanana ary manana sarotra amin'izay hafanisana mpifidy izay. Anisan'ireo distrika nanaovany antoko politika madio fidinana ifotony izao ny tao amin'ny distrika Antsimondrano. Gagabe zay nahita commune anankitelo niresaka tamina CLE ireo fa na ny uniforme zay ny akanjo zay hita ao anatin'ny site sy ny page ny CENI ankehitriny ary tsy ananan'ilay olona na ny fitaovana zay ampiasainy lay carnet kely na ny stylo dia mbola ilay olona no miantoka amin'izany fitaovana izany indrindra fa ny andamityhan'ireo olona ireo zay efa faran'izay kely indrindra sy ambany indrindra no mbola tsy tonga ny ampelantanan'ireo olona ireo. Izany dia afaka hitarafana fa mety tsy hotomombana ny recensement zay ataon'ireo CLR ireo. Azo lazaina ho tsy ampy ny teti-bola ampiasain'ny CENI anatanterahina io fanavozana tanteraka ny lisitry mifidy io ho ihany ny fanazavana ka mahatonga sady izao tsy fahatomombanana izao. Marina fa manana fotoana izy niomanana fa saingy raha ny vola niteneniny tamin'izany fotoana hoe anaovana an'ilay izy nge tsy azony ohatrany nalatsaka ambany dia ambany izy io ka manaja an'izay zay vola omen'ny fitondram-panjakana ao ny anatanterahany an'io zany hoe ameko ohatra mahitsy nareo dia tokony ho vary raiky tapo zany no vidinao dia voatery anao tsy maintsy tapakitapo raha tsy diso teo eo amin'ny 50 milliards teo no budget netretin'ny CENI anatanterahana an'izy io.
nefa kehitrensika oatra ny latsaka ambany dia ambany ilay izy miteteny very zareo ankolaka ampitondra fanjakana na amin'ny antoko politika rehetra na ny fiarahamonim-pirenena hoe zay volazona ampelantanany ahafahana manatanteraka an'io ka zay vokatra eo no azo ny APM matoko dia tsy afaka nenaka an'izay no vinana fa ny talata fa 18 ny volana oktobra ho avy izao kosa no hanomboka ny fivoriana ara-potoana faharoa ho an'ny antenimiram-pirenena sy ny antenimiran-doolona haritra 80 andro izany araka ny voarakitra ny lalàna ahafana ny adevitra mandritra io fivoriana io araka ny fanazavany ny solombavambahoaka avy amin'ny antoko atiky Madagasikara 0 menjanary sy tahirinena no mitondra izay avavao izay. Ny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 no isan'ireo loa FDB hodinian'ireo solombavambahoaka sy ny loholona manomboka ny talata ho avy izao. Fanombohan'ny fivoriana ara-potoana faharoa ho an'ireo antenimera rotonta. Roa volana eo no afaharetan'ny fivoriana ireo parlemantera ireo raha ny voarakitry ny lalàna. Ny tanjon'ny solombavambahoaka tiako Madagasikara dia ny masoan'ny vahoaka izay ny fidy ary masoan'ny Madagasikara mihitsy. Ary izay dia tena mijoro amin'izay solombavambahoaka Madagasikara izay fa tsy solombavambahoaka teny ny distrika analany anay fotsiny ka raha misy lalàna mamao fady na ihany koa misy lalàna tsy masoa amin'ny vahoaka dia tsy mampandany an'izay zay. Fa raha ohatra kosa hoe tena hita fa tena masoa ny firenena ary tena hitondra marina ny amin'ny resaka fampandrosoana dia tsy adala ny solombavambahoaka Madagasikara fa afaka manapa-kevitra amin'izay hoe mahasoa ny vahoaka malagasy zay. Fa arak'ilay lazaina teo hoe na vitsy anisa ary izahay dia tena mijoro ary raha misy lalàna olona anina ka hoe amin'ny mavitsy anisa anay zay dia tsy halany io lalàna io dia tena tsy maintsy mampiseho mampafantatra vahoaka hoe zao ny tsy anekaina io lalàna io ary zao ny tsy mampasoa antsika mampasoa ny vahoaka n'io lalàna io dia rehefa vitanay zay fijoroana zay dia zay natao hoe fandresena lehibe ho anay mampafantatra ny vahoaka ny zavatra tsy mety sy tsy rariny eto amin'ny tany sy ny firenena fa tsy hoe rehefa maro anisa dia na tsy masoa amin'ny vahoaka dia lalina foana ilay lalàna na mamono an'ilay firenena ka dia lalina foana ilay lalàna. Tsy izahay député tim no anatin'izay zavatra rehefa izahay dia miady foana izay masoa ny firenena. Ankoatra izany dia andrasana ihany koa ho ity solombavambahoaka ity ny fanapahan-kevitra sy ny fanehoan-kevitra ny filohan'ny antenimiram-pirenena manoloana ireo fantokan-dalàna ininy ireo solombavambahoaka sasany atao. Ijany eo amin'izay pejy politika izay hatrany isika raha tsy endrika tanteraka izao fitondrana izao mila mandray fepetra entitra manoloana izany ny mpitondra sy ireo manodidina azy araka ny fanehoan-kevitry ny antoko politika madio mahakasika ny fanararotam-pahefana sy ny fandikan-dalàna misiolany ataon'ireo olona ny mpitondra ankehitriny sary ny tokiramarolahy narindra ny Andry Rakotomalala. Tsy nandry nesapeo ary mbola tsy nisy hatreto ny fepetra noraisiny ny avy eo anivon'ny antenimiram-pirenena. Herinandro vitsivitsy taty aorian'ny nivoahan'ny vaovao mikasika ilay fitaterana azo sarobidy tsy ara-dalàna izay navoasaringotra ny solombavambahoaka IRD Lanto Rakotomanga. Nangina tanteraka ihany koa ny antoko misy ity solombavambahoaka ity. Ny farana teo amin'ny fampidirana ponja ny mpamilin'ilay fiara nitondra ireo azo sarobidy ireo ny vaovao farany. Izany hoe tsy nisy hatreto ny fepetra noraisiny manam-pahefana mikasika io solombavambahoaka io izay tena tomponantoka tamin'ity raharaha fitaterana azo sarobidy tsy ara-dalàna ity. Eto zany zay dia nisintona ny sain'ny ramatoa filohan'ny antenimiram-pirenena hoe sao dia animba endrika anareo io na ny rafim-panjakana zany na ny ao anatin'ny antoko zany indrindraindrindra fa ny filoham-pirenena izay lehibeany satria dia tsy nahenona na dia mba feotokana raha hoe tsy mety zao fandikan-dalàna zao na hoe tokony anara-dalàna tsika na hoe ezaka tsika ampanara-dalàna ny fahefana zay misy indrindraindrindra fahefana mpanantanteraka zay moa fa niteny foana tamin'io hoe na ny ministera mpiandraikitra an'io arany tsy mbola nanome fahazahoan-dalana hatramin'izao tsika miteny zao tsy mbola misy fahazahoan-dalana avy any ministera na fitaterana zany na fanapahana eny indrindraindrindra hatramin'ny fanondranana. Tsy vao izao no voasaringotra tamin'ny raharaha maloto tahaka izao io solombavambahoaka io ho ihany ny fanazavana ka tokony handray fepetra entitra ny mpitondra fanjakana. Tsy io solombavambahoaka io ihany fa marobe ny endrika fandikan-dalàna sy fanararotam-pahefana ataon'ireo manam-pahefana isa-tsokajana eto Madagasikara ka nimba tanteraka izao fitondrana izao. Fa iarahantsika mahalala ankehitriny fa manao izay daniny kibony izao fahefana misy misoratra ankehitriny izao. Raha tsy teny fotsiny tsika nandeha teny ny fanondranana volamena 7 kilao 7 kilao inona ny zavona ny taon'ny ministera zao ndray zao voafarany teo tena vai akandrina
sady maharary ny mahamenatra le hitantsika tatsy amin'ny Nosy tatsy SSL eno araka ny vaovao zay mivantana tamin'ny fahitalavitra anankiray moa dia ny filoham-pirenena ankehitriny mihitsy no nanao fanelanana na hoe aleo ody aleo hiverina dia aty ireo ny tsaraina zany dia taratra fa efa ao anatin'ny tsy fanaran-dalàna tanteraka ny fitondram-panjakana ray manontolo ka eto izay dia miantso mbola fotoana ny re zao antsianareo ny dianareo fa ny ampitso tsy fantaritsika ary ny fahefana tokoa manapetra satria dia voafaritry ny lalàna fa 5 taona ihany ny mandat ka ianareo izay mieritreritra tsy ho tratry ny alika mba mieritrereta ihany. Hatreto aloha dia natao an'ny majinika sy ny tsy manatsiny an-trany ny fampiaran-dalàna manoloana ireo rahamafana eto amin'ny firenena. Ny trondro vaventy sy ny manam-pahefana isa-tsokajony kosa mila mitsaina sy manohy izay fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena izay. Araka izany dia voatazona ponja ao amin'ny fonjabe Ambatondrazaka ilay mpamily nitondra ny fiara nitatitra ireo hapalisondra ny solombam-bahoaka avy amin'ny volomboasary ireo hatramin'izao dia ny mpamily any hanombola ny aran'ny sazy raha toka misy hatrany ireo manapatra fahefana tsy hainona toyny niry Andriana Arvony MBS Ambatondrazaka. No tanana vonjomaika eo anivon'ny fonjabena Ambatondrazaka ilay mpamily ny fiara nitondra ireo azo voamboana na solombavambahoaka iray zay sarina tany Vohitray distrika Parafaravolo nampidirina vala famonjanana ao anivon'ny commune Ambonivohitra Ambatondrazaka 10 andro kosa ilay fiara nitondra ny entana. Ireo azo voamboana zay sarina kosa dia nogiazana eo anivon'ny boroparitra ny tontolo iainana eto Ambatondrazaka. Tiana ihany no mampatsiahy fa ny ben'ny tanàna ny commune Vohimena no natsikaritra voalohany ity resaka fiara nitondra azo voamboana ity ka nampandre ny lehiben'ny distrika Parafaravolo ary eto farany no nampilaza ny chef cantonnement tao Parafaravolo. Raha zava-misy aloha zany teto dia ny mpamily no tena ifatrara ny rehetrarehetra manoloana ity resaka fitondrana azo voamboana tsy nahazona lalana tany amin'ny distrika Parafaravolo ity fa ny nampaniraka dia mbola mangatsiatsiaka tsy hita hoe manakory. Tsy litsofina aloha no nandrenesana fa miezaka manadio ny tenany ilay solombavambahoaka ary raha nyre dia tahaka ny toho mitory indray ilay mpamily ny tenany ho nampiasa osoka sy nanao osoka. Lafim-baovao sosialy kosa indray anankalazaina androany ny andro iraisan'ny pirenena ho an'ny tehina fotsy fitaovana ampiasain'ny olona jamba raha mandeha na hifindra toerana. Anisan'ny nanamarika izany isika tamin'ny alalan'ny diabe nataon'ireo fikambanana hivondronana olona jamba ny ainga tetsy Sorano ary ny farana teny Beorisika ny maraina teo Andoha Miaratiana sy Andry Rakotomalala. Tampoka ary mafo any olona iray ny fahafantarana fa tsy mahita na jamba ny teny. Tahaka nahazo ireto reny mpianakaviana ireto, efa ntaonany maro ny aina tao anatin'ny fahajambana noho ny antony samihafa. Tsy natao akivy anefa ny zava-misy fa voamaika aza nampiakatra ny ampopo ioatra ritovy amin'ny rehetra. Miasa ara-dalàna manampy ny iray mpianakaviana amin'ny fampidiram-bola an-tokantrano, tsy natao sakana mihitsy ny fahalemena. Misy ny olana lehibe indrindra amin'izany tsy fatakarana ny vidin'ireo fitaovana fampiasany jamba toy ny tehina sy ny famantaran'ora. Misy an'le nitohizina vy ny lohako dia satria nisaraka amin'ny boîte crânienne sy mâchoire dia nitohizina plaque de nickel 7 cm tao dia efa tamin'ny 2 ans vao nasorona pasieny nasorona le nify nitazona ny visena an'le izy dia misy tsy fantsatra infection avy fa mivoto be ty sofoka ty dia sady lasa jamba ny marenina. Taloha zany ny mpianatra anglais dia misy namako zany miaraka manoratra eny amin'ny tableau fa zany manazava amin'ny teny anglais dia izao indray zany mampianatra tantara ho an'ny 7e dia miteny aho ohatra hoe rahalambo no nampianatra antsika ny na omby dia soratan'ny ankizy zay dia raha ohatra moa misy motsain'ny ankizy manotra hoe nouvelle Guinée dia miapele any mo iny atopoko an'ny ankizy. Dia avy eo ny mpampianatra namako zany manara-maso an'le cahier rehefa avy eo mijery an'le ankizy nanao faute de frappe ve sa ohatra tany amin'ny sekoly jamba tany Antsirabe dia avy eo rehefa avy any dia mianatra amin'ny ankizy mahiratra atao amin'ny masera atao isotry nanala BPC nanala bac dia avy eo naka AE dia izao mampianatra zao tompoko. Izy tompoko ny fahefa mividy aloha tena lafo le fitaovana ho an'ny jamba. Ohatra fotsiny zao ty safady ty montrako ty dia ty tsapaina dia ty zao 750 000 vola malagasy ty fa tsy misy eto toerana raha tsy manavatra any an-dafy. Mitaky zavatra maro miaingany amin'ny fomba fisainana, toetra, ny fiara-miaina miaraka amin'ny olona manana olana ara-pahitana.
toy ny olon-drehetra ihany saingy misy ny olana hoy ny iray mpianakaviana iray manambady jamba. Vitsy ny olona mahafantatra ireo olona mitondra tehina fotsy ka mitarika ao amin'ny tsy fanajana na faniliana azy ireo raha tsy lasa fa tsy ireo mpampiasa lalana toy ny mpamily. Mifampianatra zany zay ampianariko izy hoe zao ny fomba atao rehefa manao an'izao zao ny fomba atao rehefa ohatran'izay dia miaina mpilaminana tsara izay tompoko ohatrany na mandeha ty an-dalana na metsena dia ohatrany hoe mividividy akanjo na ohatran'izany ho anazy ny anina dia atoroko azy zao ny couleuran'ity zao ny anina zao ny ombendry zao mety dia miaina tsara izay tompoko. Ny fiarahamonina moa betsaka amin'ny manenjika fa izay le lahatra sy ny anjara ny men'Andriamanitra anao dia anjaranao fotsiny zany no mandanjalanja sy ampilamina le ao anatin'le fianakavianao. Ny voalohany indrindra aloha ny resaka ohatrany hoe fifamezivezena amin'ny resaka tomobila, moto sy ny ohatran'izany. Dia ny eo ihany koa raha ohatrany hoe tsena zao dia betsaka ny olona mifamofo dia mila mahay zany ianao mitantana anazy dia efa tafita daholo izay hafatra. Nagoavana din'izy ireo mafy amin'ny fitondram-panjakana hatramin'izao ny fanamaivana ny fampitaovana azy ireo toy ny tehina fotsy izay fitaovana tena miasa amin'ny olona jamba. Tsy misy latsaky ny valinoalina sy raha itsara ary mantsy ny iray amin'izy ireo ary mbola afarana avy any ivelany ihany koa. Tsy mbola voafaritra mazava ny tena isan'ireo jamba eto amintsika raha ny fanazavana saingy efa mananika ny 20 mahery ireo fikambanana hivondronan'izy ireo anaty federasiona. Iny tena olana be raha mbola eto Madagasikara ary tena anaovana iady amin'ny fanjakana dia ny hoe inona ny azo fanjakana atao anampinanay satria mbola tsisy eto Madagasikara zany moa ny tena fotsy tsy maintsy manafatra nefa lafo dia lafo raha mivolatsika eto Madagasikara izy tsy misy latsaky ny 7 ariary angamba ny anankiray dia nefa dia tsy manana fafana zany ny olona manana fahasembanana ara-pahitana rehetra. Io zany tena mbola anaovana ady amin'ny fanjakana ny fanamorana fampidirana azy eta sy ataoko hoe ny famatsiana azy eto mihitsy azy. Isaky ny 12 oktobra tahaka izao no ankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tehina fotsy. Ny afaka ny fomba nanamariana ireo fikambanana hivondronana olona manana olana ara-pahitana sy jamba izany androany. Nisy ny filaharam-be nataon'izy ireo ny ainga tetsy Analakely hatreny Behoririka nofaranana tamin'ny hetsika ara-kolontsaina maro fampisehoana ny talenta sy ny fahaiza-manao n'ireo olona jamba sy ny maro hafa. Fotoan-dehibe ho azy ireo anehoana sy ampatsahivana ny rehetra indrindra ny mpitondra fanjakana ny fisian'ny fehezan-dalàna miaro ny zo sy manome lanja ny olona jamba eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena. Eo amin'ny pejy fahasalamana kosa indray ny 10 isanjato ny marary mamonjy mpitsabo eny amin'ny faritra 67 hektara iny no tena marary vao mandeha mitsabo tena raha ny fantatra noho ny fahefa mividy ambany sy ny fahasaranana dia betsaka no tsy afaka mitsabo tena na amin'ny saramora aza eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny hopitalim-panjakana Itsankilany mampitarina ny maro fa mandany vola tsy araka ny tokony izy. Ravora Zafimainina sy Andry Rakotomalala. Tsy manana tahirina tokana ho fitsinjovana tsy apozina intsony ny ankamaroany isa tokantrano amin'izao. Ireo mpiasa tena toy ny mpivarotra mandehandeha no tena voakasika izany. Misy amin'izy ireny aza no tsy mamonjy toeram-pitsaboana na tody tsy fahasalamana aza no tsy fahampiana. Tsisy inona ary no apetraka ety tsisy nohanina raha tsy ahita miandro eto zao tamin'ny marina mbola tsy nahalafo inona no apetraka ao eo zay lafo dia lany tsy mihinana ary tsisy vola apetraka izany mihitsy ko no alahatra ary ty tsy voanjika loatra zao ny amidy dia sorana ny tompo malafo 2 kapoka 3 kapoka parivany ny andro le mbo mahazatrazatra reny hoe pertamola ohatra reny le tsotsotra reny zany ny atao dia mbo afakafaka ihany fa sanatria zany dia tsisy fa dia eo miandry fotsy tsy manambola entina hiditra hôpitaly amin'izao mihitsy aloha raha hoe zany fa dia miandry zay sitrapon'Andriamanitra any ary vao mety tena mandany volako tsy vita mihitsy tena tsy vita any eny hôpitaly zany tsy vita ny olona tsy manambola eny fa ohatra hoe misy mpiantoka matoa miditra eny miditra amin'ilay fikambanany sahirany reny izy efa misy fikambana misy manampy dia zay vao tafiditra eny fa raha hoe alina tsy vita vao manambola zany eny hôpitaly. Ny ena ny fahefa mividiny ankamaroan'ny olona ho ny mpitsabo. Misy ireo tsy mamonjy dokotera raha tsy tena efa marary mafy. Asa soa isan'andro ny asana mpitsabo izy ireo satria betsaka ny marary tsy manana fahafahana. Tanatin'ny taona vitsivitsy miena ny fahefa mividiny olona ary rehefa tsy mahavita mitsabo tena irerany an-trano tsony ny olona zay vao tonga manatona dokotera noho ny tsy fananany vola ny fahitana azy. 10 isanjato ny marary
maketo aminay ny tratran'izay zavatra zay manao sosialy sanandro e amin'ny akapobeny misy ny olona zay tena hoe marary tsy afaka hitazapotsiny anao fa dia manao zay vita moa zany misy koa ny olona raha ohatra izy tokony anao traitement hoe 3-4 andro 10 andro 2 andro ihany izy dia tsy hita tsony zany zavatra misy miditra amin'ny vanim-potoana na voankazo tsika ny aretina tena mpahazo ny olona zany amin'izao na ny ankizy na ny olon-dehibe aloha dia ny kibo aloha ny anisan'ny tena tratrany amin'izao ireo karazana areti-kibo maro samihafa toa ny aretina vavony ny aretina fièvre typhoïde ny areti-kibo tsotra ny amiba somary samy misy daholo izy amin'izao fa indrindrandrindra ny amin'izao akatiky ny fidiran'ny mpianatra zao ny ankizy moa zany ny gripa ny tena mamely be amin'izao be dia be ny kana gripa izay mifamindrafindra ny ampianarana indrindrandrindra ny amin'ny voankazo mila tokony ny voankazo madio tsara sy ny tanana madio tsara no mandray ny voankazo hohanina ialana amin'izay zavatra zay dia tsara kokoa ny mampiasa ary vavaorona ny ankizy na ny olona rehetrarehetra izay voan'ny sery mba tsy famindra amin'ilay manodidina. Anisa mampitaraina ny akamaroan'ny olona ihany koa ny hôpitalim-panjakana izay tokony amin'ny sarany mora fa nararotana nefa no hiteny ary misy amin'ireo tompon'andraikitra no tsy mitsabo raha tsy manam-bola ny marary. Hatreto na misy aza ny fanetetiana natao tsy mbola nisy kosa ny mpitsabo nampiasa ny hôpitaly voapaingotra fa nanararoatra marary ary naka vola mihoatra ny tokony ho izy. Ny toy androany teny amin'ny lapan'ny tanàna ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tantsaha vehivavy tia mandray andraikitra ny ankamaroan'izy ireo indrindra fa ny any amin'nisy tontolo ambanivohitra hataka ny vehivavy sy nisy arem-pianakaviana rehetra nefa dia manana olana ihany koa izy ireny mialy ranombana sy Mathieu Prince. Anisan'ny mampiavaka ireo vehivavy tantsaha manerana ny nosy amin'ireo vehivavy hafa ny fandraisany andraikitra indrindra eo amin'ny lafiny seha-piariana. Na dia sahirana amin'ny lafiny zavatra maro azy izy ireo dia miezaka hatrany ampidi-bola ho an'ny ankohonany. Amin'ny mahatantsaha azy dia mifantoka amin'ny fambolena sy ny fiompiana ny andro tokom-piainan'ny vehivavy tantsaha, olana iraisana ary tsy ahafahan'izy ireo mamokatra araka ny tokony misy ny fiovaovan'ny toetrandro. Ankoatra izay, samy manana ny olana sedrainy avy ireo vehivavy tantsaha manekana ireo faritra 320. Raha ho an'ny faritra Morimani izao dia 520,000 ny vehivavy dia tantsaha avokoa. 530,000 kosa ho an'ny faritra Matsiatra Ambony. Ahafahana manampy ireto farany dia navondrona ao anatina fikambanana iray izy ireo, ahafahana manampy azy ireo hiatrehana ny fiainana andavanandro, fa ihany koa hitondrana fampivoarana ho an'ny ireto vehivavy tantsaha ireto sy ny ankohonany. Ny vehivavy tantsaha amin'ny faritra Morimani dia hita hoe mandray andraikitra tokoa amin'ny mahatantsaha ny tantsaha manana ny aktiviteny, fiompiana akoho, fiompiana tantely, fiompiana trondro, famokarana masomboly, vary ary izay ihany koa ny fidiram-bolan'ny vehivavy tantsaha amin'ny faritra Morimani. Ny ankamaroany ny olana zany dia maro, tena maro. Voalohany indrindra dia tia fiovan'ny toetrandro ity. Io zany dia miteraka olana ho an'ny tantsaha rehetra zany. Dia ilay fisitrahana amin'ny fitsaboana ara-pahasalamana indray misy zany ny vehivavy tantsaha ny renim-pianakaviana dia tena matahotra mamonjy ny hôpitaly. Mety hoe vokatry ny tsy fananany aloha izay, vokatry ny fahatrany. Faharoa manarak'izay dia ny fahatahorana amin'ny fanatonana resaka birao. Lasa olana ho an'ny vehivavy. Ny fahasarotana zany dia hoe vokatra ny fiovaovan'ny toetrandro moa zany dia lasa tsy dia nahazo hoe fambolena mamboly traka ny vehivavy agny, mamboly tsaramaso, mamboly voanjo dia sarotra ny fidiram-bolana. Nanomboka tamin'ny 2014 aloha zany dia efa niova ny toetrandro satria efa miasimba ny tany. Dia na ny zavatra ambolena azy dia manjary misy bibikely manimba anazy koa. Mampidi-bola ny vehivavy tantsaha satria ireo vehivavy ireo zany miditra ao anatin'ny fikambanana dia rehefa miditra ao anatin'ny fikambanana dia namorona ilay hoe GVK zay. GVK io zany misy findramam-bola mandeha partorony ao anatiny ao dia misehitra an'izay zany vehivavy. Famalota tanteraka ny rivotra iainana Antananarivo sy ny manodidina tamin'ity herinandro ity raha ny tatitry ny avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Toerana efatra no nanaovana fitsapana dia ny teo Ambohidahy, Andraharo, Sonerana ary Andranomena raha ny fetra tokony izy napetraky ny OMS na ny sampana raha maneran-tany
misahana ny fahasalamana dia avy telo eny sy amin'ny PM 2 faingo 5 ny singa manify anatin'ny rivotra nandritra ny fitsapana natao avina vinaina mbola itoy izany anatin'ny ao anatin'ny andro maromaro avy ka entana ireo marefo hatony bevoka ny ankizy sy ny zaza ny efa nazo taona ary ireo manana aretina amin'ny fosiny mifandraika amin'ny fitaovam-pisefona mba ho mailo. Eo amin'ny pejin'ny trangam-piarahamonina kosa indray trano manodidina ny 500 tafo no kilan'ny afo olona 37 fa tsy manan-kialofana vinavinaina ho 520 tapitrisa ariary ny fahavoazana ireo harafitina ny vokatry ny firetana ny tranga omaly tao amin'ny fokotany Lambandy maro mandihy distrikany Analalava faritry Sofia akoatra ireo entana izay may dia fantatra ihany koa fa nisy ireo olon-dratsy nanararaotra nandritra ny loza ka entana maro no nisy nangalatra tamin'izany hatreto moa dia tsy mbola fantatra mazava ny tena ny andohan'ny afo araka ny angom-baovao. Fa mandry tsy lavoloha ny ankamaroan'ny valalabe mandry amin'izao fotoana izao manoloana ny afitsoky ny tsy fandriampahalemana saika manerana ny faritra rehetra na an-tanan-dehibe izany na any ambanivohitra any saika hoe fa isan'andro ny andrenesana izany toy ny any amin'ny distrikany Mitsinjo izay hanaovan'izy ireo Antsoavo ny amin'ny tokony hijerena akaiky azy ireo Andomiaratiana sy Andry Rakotomalala. Iray amin'ireo distrika anjakany indalo tanteraka ny ao Mitsinjo raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Matetika mihitsy no andrenesana trangana fanafiana miaro famonoan'olona. Voatsela akory izay ny herinandro teo, tokantrano iray no notafindalo ka namoizana renim-pianakaviana iray. Miantso vonjy ny tantsaha izy ankamaroan'ny mponina any an-toerana manoloana ny fanjakazakany dahalo sy ny mpanao ratsy ka manimba ny asa fivelomana. Siasan-dahalo foana isan'andro. Ambanivolon'ny distrikany Mitsinjo. Ady tena mandry fandriampahalemana mihitsy ny vahoaka zany. Na ny omby mifatoky ny an-tsaha iny zany dia tonga dia vain'izy ireo dia hoentin'izy ireo mandositra. Dia tahaka an'izay koa rehefa misy olona anankiray zany mivarotra blankeza moa malaza ty aminay ty ka eno zareo hoe na lafo maromaro dia fa avo zareo manafika an'iny olona iny. Tsy mandry andro, tsy mandry alina ny mponina manoloanjany ka samy miaro sy miain-tenany. Faritra mamokatra ny distrikany Mitsinjo ahitana ny volon-katsaka, ny vokatra lojina, ny blankeza sy ny sisa. Tsy afaka ampiroborobo izany mihitsy anefa ny tantsaha manoloana ny tsy fandriampahalemana. Ny tantsaha tsy afaka mipetraka any amin'ny Baibotsony fa lefa miakatra tia tanàna dia eo zany ny fambolena misy fipetraka eny amin'ny fambolena tsy tamana eny amin'ny Baibotsony tantsaha. Voatapabolan'izay no nametrahana miaramila tao an-toerana. Misy ihany koa ny andro masom-pokon'olona sy ny couvre-feu manomboka amin'ny 7 alina hatramin'ny 10 maraina. Na izany na tsy izany, miantso ny fitondram-panjakana ny mponina andray ny andraikiny ka nampy ireo mpitandro filaminana any an-toerana hiadina amin'ny tsy fandriampahalemana. Tsy any amin'iny faritra iny ihany fa saika manerana nosy mihitsy no hitrangana tsy fandriampahalemana toy izao. Saika hoe efa isan'andro. Mahatsiaro tsy misy mpiany valalabe mandry, ny dahalo sy ny mpanao ratsy manao ny ataony. Fa ny antsasa-manilan'ireo fitoriana tonga eny amin'ny fitsarana dia tany avokoa ao anatin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny komina Ivato sy ny Justice Pays de Madagascar dia isy ny famelabelaran-kevitra mikasika ny fananantany ho an'ireo mponina ao amin'ny rampitso alahady ao amin'ny Centre Fille de Marie Auxiliatrice Ivato no anatanterahina izany manomboka amin'ny 7 maraina. Tsy ampy tokoa manko ny fampahafantarana ny resaka fananantany eto amintsika ka izay indrindra no antony izao etsika izao. Fa asa toy ny asa rehetra misy fahaizana sy fahalalana takina ny asan'ny barman. Tanora maro no manomboka misehatra amin'ity asa ity eto amintsika. Isy indrindra ny fifaninanana ho atao moa hijerena ny fahaiza-manao sy ny fikarohana ao anatin'ity asa ity. Ravora Zafmaina sy Andry Rakotomalala. Diso fihevitra ny rehetra izay milaza fa zava-pisotro mahamamo no kirakirain'ny barman. Toerana ifanaovana fotoana, ifampiresahana ny toeram-piasan'izy ireny. Toerana azo isotroana kafe ihany koa na ranom-boankazo. Asa toy ny asa rehetra ary mahavelona noho izany ny asana barman. Dingam-pianarana maro anefa no araina vao tonga amin'izany. Tena marina misy critère ohatran'ny fianarana rehetrarehetra ihany hoe mila mahay an'le basique partie indinina moa zany le tena fiantsonana azy, mila mba hainao daholo ny base rehetrarehetra, ohatra mianatra ihany ianao, ohatra mianatra ihany hoe za avoka dia mila hay daholo ny base-n'le izy. Fa kosa rehefa anananao le base eo amin'izay ianao no misokatra amin'izay kitapitsainao hoe bon
manomboka amin'izay ny fifamoronana, manomboka manao signature cocktail, manomboka manome goût vaovao an'ilay client moa zany no tena omena goût vaovao. Dia izay ilay tena anisan'ny maha-professionnel ao anatin'le tontolo mibaritaindina. Satria any amin'ny école hôtelière misy an'ilay ohatry hoe service en salle, mianatra manao service aloha satria barman zany koa mila mahay manao service zany. Mila nandalo zany hoe mila mahay manao plonge zany satria izy manasa very, mila maîtriser zany manao plongeur, mila maîtriser ny service satria izy koa tena miservir izy, dia mila maîtriser ihany koa ny teknikana service na boisson rehetrarehetra izay ao ambadiky ny bar ao na fanaovana service na thé, café, zay le base. Dia rehefa hay izay base rehetrarehetra izay misy ny atao hoe cocktail, zay cocktail natao hoe avec alcool, cocktail sans alcool natao tsika hoe mocktail. 5 taona teo ny lehilahy no nisehatra tamin'io asa io. Ho fampahafantarana ny maro ny asan'izy ireo, isy ny fifaninanana manao cocktail amin'ny endriny miavaka ny farany herinandro izao, ary koa mba ahafana mitsirika sahady ireo andray anjara amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena hitondra ny voninahitra Madagasikara. Nahatonga an'izay misy eo amin'ny branche ny art culinaire, misy foana rehefa nahitatsika ireny efa misy foana ny concours na art culinaire, misy ny concours na resaka pâtisserie. Dia amin'ity hoe andao angamba voizina indray le tontolon'le baritaindina sy le cocktail eto Madagasikara. Dia fa maninona tsy ataontsika zany dia hoe andao angamba ataontsika le izy, andao ampiakarina le niveau an'le izy, andao ihany koa mba hivondrona ny barman izay tian'ilay taranja sy tian'ilay cocktail mba hampiseho an'le kanto any aminy amin'ny resaka fifangaroana. Dia ao ihany koa ny hoe mba tia hanangana ihany koa izay communauté, atao hoe communauté angamba izy aloha amin'ity indray mitoraka ity fa antanjona hoe hanangana association na baritaindina, ary ihany koa hitondra aniorinany hoe hitondra solotena anankiray ny eto Madagasikara, hanao an'izany fandraisana anjara amin'ny compétition ana cocktail international zany izay ahitantsika an'le world class competition moa zany le izy. Pejy ny maresaka iraisam-pirenena entitra ny fizotry ny fifidianana ho avy ao Turkia amin'izao fotoana izao. Nisy ny lalàna vaovao navoaka ny antenimera Omar Zuma mikasika ny fanivanana ireo hainy vaky-jery sy teknôlôjia amin'ny famoaham-baovao. Avitra solon'lehibe eo amin'ny sariny Euronews narindrany Andry sy Mathieu Prince. Ny volana jona ho avy no anatanterahana ny fifidianana ho an'ny Turkia. Ny alakamisy teo dia nisy lalàna navoaka ny antenimera tao atoerana mikasika ny famoaham-baovao tsy marina na mamitaka ka maharitra hatramin'ny 3 taona ny sazy miandro an'ireo izay mandika izany. Ny akapeo ny solombavambahoaka avy amin'ny fanoherina nandritra izany satria mamotika ny fahalalan'ny fampahalalam-baovao ity lalàna ity ho ny tenany noho izy ity tsy mazava tsara ka manohitohana ny fahalalahana. Nopotehany teo masiny rehetra araka izany ny findainy. Ankilany, nilaza ny voameran'ny vondrony Europeanina ao Bruxelles fa manaraka akaiky ny raharaha mikasika ity lalàna nivoaka ity. Manahy izahay fa ity lalàna ity dia hamerana bebe kokoa ny fahalalahana maneho hevitra ary ny haino aman-jery. Mahaleo tena ao Turkia, manahy manokana ihany koa izahay amin'ny voalazan'ny lalàna izay manome fanagadrana noho ny fahadisom-baovao, hoy ny nambaran'ny tompon'andraikitra iray avy amin'ny voameran'ny vondrony Europeanina. Ity lalàna ity dia narosony avy amin'ny solombavambahoaka antoko AKP izay tarihan'ny filoha Recep Tayyip Erdogan mikendry ny hanohy ny fitantanana amin'ny taona 2024. Maro ihany koa ny zavatra kendren'ny lalàna ankoatry ny gazety, radio, fahitalavitra, tambazotra sosialy sy ny tranokala mba ahafahany manam-pahefana mitsirika ny mombamomba n'ireo rehetra izay mamoaka vaovao tsy marina sy tsy mari-potitra. Tapitra trondry ny fampahalalam-baovao tompo kilasy sy tompo vavy mankasitraka anao nanaraka izany. Hatramin'ny farany atony mazatra moa dia ny fandaharana aona marina, ny fandaharana Global News no ireo anoarainao avy hatrany aorian'izao fampahalalam-baovao izao. Feograimanina io kosa ny lohan'ny tenin'ny horonan-tsary indremiseho atotry ny ampiasaonao. Ho amin'ity androan'ity Velost sy ity kosa ho amin'ny rampitso alahady mametraka ny marapitafa tompo kilasy sy tompo vavy.